Tsy vitsy amin'ireo mpanao politika amin'izao fotoana izao ny kely fanantenana amin'ny sinin'ny fifidianana amin'ity taona 2020 ity. Ny ministra ny tontolo iainana sy ny ala teo aloha ny kolonely tonga velonary ary dia nanambara fa sarotra inona ny mety sinin'ny fifidianana amin'ity taona vaovao ity ho azy, dia ny fananganana ny governemanta vaovao tsy mitanila ary tantanana teknisiana ny vaaolana aingana ivoahana amin'ny krizy. Tsy azo eritreretina ny sinin'ny fifidianana eto amin'ny firenena amin'ity taona 2020 ity. Araka ny fijerin'ny kolonel tonga velonahary, ministra ny tontolo iainana sy ny ala teo aloha. Notsipihan'ity ministra teo aloha ity ihany koa fa marary ny firenena ary tandinin-doza noho ny fisiny tsy fitovipijery eo amin'ny samy tantana. Ny adekarona sahala mifotsa ny fahefana mpanatanteraka. Tsy mamorona fa zavatra voalaza ombienyombieny amin'ny aina aman-jery sy an'ny gazety an-soratra izany. Ny zava-nisy matsy dia nandefanao tamma ny an-daniny raha ohatra ka ny kasany nandefa mambra amitahiraka ny velany ny akilany. Nanao fotodrafitrasa goavana ary maro nandany ambola be ny an-daniny, da fitohina kosa ny akilany satria nisy fandany ambola mbahoaka vola fanjakana tsy nisy ny mangarahara, nefa ny tena lehibe ny administration ka vokany ny rahasika nahita dia ny kasa ary nandraona ny an'olo lehibe voalohany ny an-daniny. Tsy akosa ozy izy ny ankilany satria zahay maromaritra iraisana ary ekeny ny firaisambe iraisam-pirenena. Ka raha nametra fantanina anareo ahoana fandehan'ity 2013 ity, za dia milaza hevitra anahy manokany zay a le hoe fifidianana izany dia tsy possible amin'ity taona ity. Araka ny heviny dia ilaina ny sin'ny governemanta vaovao tsy mitanila ary tantanana teknisianina ahafahana manohana fifidianana marina sy ekeny rehetra. Ka amiko governement vaovao izay veriko fa sy vaovao teneniko zany any technocrate de gouvernement technocrate neutre tsy an-dany amin'ny asy na ny roa. Raha mahita fa araka teo teo a marary ary raha atao hoe supervision raha mbola moramora zany fa